Anisan'ny mpanakanto izay malaza fa tsara fitondrantena moa ity mpanakanto Dinay Sisena ity, ary mbola nanao fihetsika izay tsara alentahaka ihany koa izy taorian'ny festival Makoa ka vomaika be dia be nitehaka sy dera nahazo azy. Nanadio ny toerana ny eo anivon'ny Makoa taorian'ny Makoa festival tao Toamasina dia nandraiky fafa mihitsy i Dinay nanao izany asa fanadiovana izany. Hitantsika amin'ity sary ity moa i Dinay izay mamafa ny taorian'ny festival Makoa. I Dinay raha temo dia anisan'ny tena mambabo olona amin'ity mpanakanto ity noho izy tsy mba tia baizy sahala amin'ny mpanakanto sasany izay manao baizy foana isan-kerinandro. Tompoko vavy izy tompoko lahy, mialohany hidirantsika amin'ny votoatindresaka izay ataontsika ato anatin'ity video ity dia mbola tohiny mahazatra ary tsy miova abonné alohan'ny chaîne-natsika, asio j'aime ny video ary aza adinona ihany koa ny mametraka ny commentaire. Ndeha aloha hidirantsika izany fanaovana abonnement izany mialohany hirisoantsika amin'ny resaka izay ataontsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Fahatapahan-jiro mandray andraikitra feno hitandrona ny filaminana ny FDS. Manoloana ny olona ny fahatapahan-jiro ao Andrenivohitra izay miteraka fanakorontanana ataon'ireo olona sasany dia mijoro mandray andraikitra feno ny hery fiarovana sy ny filaminana ho fisorohana ny fanakorontanana sy hisian'ny filaminana ao Andrenivohitra. Nidina ifotony nijery ny fomba fiasan'ny ireo mpitandro filaminana nohon'izany ny lehiben'ny Emonaty izay tarihin'ny General Rakotomalala Andriantahina Jean Herbert. Izy ireo moa dia nankahery ireo mpitandro filaminana izay tsy miraviravy tanana manao ny asany andro aman'alina no nanamafy ny antso ho an'ny vahoaka mba tsy ho voasarika amin'ny endrika fanakorontanana rehetra. Araka izany moa dia hentitra ny Emonaty tsy manaiky ny endrika fanohontohinana ny filaminam-bahoaka, efa manao ireo fomba rehetra amahana ny olana amin'ny fahatapahan-jiro ny fitondram-panjakana hoy ny lehiben'ny Emonaty ka tokony samy miezaka ny tsirairay mampanjaka ny fandriam-pahalemana. Izany moa ny hafatrafatra izay nataon'ny lehiben'ny Emonaty koa dia zaraiko aminareo rehetra izay mpanaraka ny zavamisy sy ianareo rehetra izay mpanara-baovao satria azontsika rehetra ny maharaka ny zavamisy ireo rehetra mandalo ao amin'ny nosy Madagasikara malala. Rehefa voalaza moa ny mikasika an'izay gendarmerie nationale izay ndeha resika hiresaka ny zavatra hafa indray izay tokony ho lazaina. Ity manaraka izay ho zarentsika ity moa dia vaovao tsara satria tsy mba mitovy amin'ny fanaony sasany ary miavaka amin'ireo izay mahazatra. Ny fanamboarana sy fanavozana ny lycée Mitsinjo no fampanantenana nataon'ny solombavambahoaka lany tao amin'ny distriktan'ny Mitsinjo tsy iza moa izany fa Andriamatoa Amady nandritra ny fampelezan-kevitra. Nohon' izany dia vita zato isan-jato ny asa ary hatolotra mba ho fisaorana ny distrika nahalany azy ny zoma 8 Novambra 2024 avy izao. Marambintsy tojo ny tandrify hoy ny Amady. Ny zavatra fahita matetika amin'ny tranga toy ireto moa dia rehefa manao fisaorana ny olona anankiray dia matetika fisakafoanana sy fetifety lava foana fa ity Amady ity dia nanamboatra sekoly. Ilaina ka tena ilaina moa ny zavatra toy izany satria anisan'ny tena ilainy ny vahoaka malagasy, ilainy ny zaza malagasy izany fianarana izany ka nanamboatra sekoly ity solombavambahoaka ity koa dia ankasitrahana. Herinandro vitsivitsy lasa moa izay efa noresantsika moa ny mikasika an'ity Amady ity ka amin'izao dia tanteraka ny fampanantenana izay nataony noho ny afaliny ny amin'ny hoe lany solombavambahoaka izy noho ny aravoravony ny amin'ny vahoaka ny fidy azy ka nanamboarany ity tombotsoam-pirenena sy tombontsoany zanaky ny malagasy ity indrindra ny any amin'ny faritra izay nahalany azy. Rehefa voalazantsika moa ny mikasika aniny Amady iny ndeha resika hijery kely ny hafatra izay nambarany Hajo Andrianenarivelo. Toy izao moa ny hafatra izay nambarany tao anatin'ny pejiny. Efa manana plan B zareo ka tsy misy hirarahiny delestage eto. Nilaza moa i Hajo Andrianenarivelo ny hoe io zava-mitranga amin'ny olana jiro sy rano tsy hitondrana olana matotra. Io mihitsy ilay efa ny matimatesanay herintaona lasa izay. Tsy mivaky loha ireo tsy manandanja aminy izany ny fiainany malagasy satria fiainany sy ny hoavinjanany efa any ivelany. Efa manana plan B araka ny fomba fiteny izy
ka na ho delestazy lava sy potika tsy misy asa mahavelona intsony eto dia afaka manorom-ponenana any ankafa indray izy satria mazava loatra fa efa mizaka ny zom-pirenena any. Izany moa ny hafatrafatra izay nambarany ity Hajo Andriananarivelo ity ny tao anatin'ny pejiny ka zaraiko aminareo satria izahay dia mizara foana sy milaza ireo fanehoan-kevitran'olona maro. Ny hafa izay ho resantsika dia resaka flyover ho vita amin'ny 7.4 ny flyover. Raika amin'ny 3.5 tapitrisa dolara amerikanina ny famatsiahana ny tetikasa flyover Maki eo amin'ny rond-point Maki Andoha Tapenaka. Volavola andalana nolanian'ny antirimiera-pirenena ny findramam-bola eo amin'ny Republikan'i Madagasikara sy ny Banky Arabo mba ho fanatsarana ny fifamoivoizana ao Antananarivo no tena antony ity tetikasa ity ary vinavinaina ho vita amin'ny taona 7.4 izany. Raha olombelona tsy jamba sy manana maso mahiratra tsara dia miara-manaiko fa tena manao ezaka rehetra mba amahana ny olan'ny malagasy mo ity mpitondra sy ny fitondram-panjakana ankehitriny ity ary horarina mafy ho vita sy ho amantsara mo ity flyover ity ary efa maro ny malagasy miandry ny fahavitany izy ity fa efa nanambara kosa izy ireo ny hoe vinavinaina ho vita amin'ny taona 7.4 miandry izahay malagasy miandry izahay satria izahay dia matoky ny fitondram-panjakana ankehitriny koa satria voalazantsika moa ny mikasika aniny flyover iny ndeha resika hijery kely ny resaka izay nataony ireto tarika oladada mo izy ity tsy misy tsy mahafantatra hoy ry zala oladada mba saika hangataka amintsika betsileo hoe rehefa mba misy blague na sketch atao dia azo atao betsileo nandranandra eo fa io no mahatonga ny olona mihevitra atsika fa hoe vendrana de lasa soketain'olona. Izany moa ny hafatra izay nataony mpanakanto oladada izay miantefa tanteraka amin'ireo betsile namany betsileo toa izy ireo. Ary ny zavatra hita sy tsikakitra ary raha mahalala mo dia rehefa misy blague hafa mo ao anatin'ny tambanjotan-tserasera dia matetika betsileo foana akany ary zala ohatra toy ny hoe betsileo mangery an-tanimbary sy ny ireo rehetra izay tsara ho voatanisa. Ka ino moa ny fiangavian'ny oladada rehefa manao blague na sketch hafahafa dia mba azo atao betsileo ho izy fa lasa soketain'olona isika. Ino moa hafatra na tsipitsipy ka anjaranareo betsileo sy ianareo zay mpanao blague mo mandray izay tokony raisina amin'iny afatra izay nataony tarika oladada iny. Ny hamaranantsika tanteraka ity video ity mo dia ity grotte mitoho ity izy ity mo dia voarakitra ao amin'ny Carnet de Madagascar any amin'ny fagitry avaratry ny faritsy manam-piatsotsa iny no misy azy. Toerana milamina izy ity no sady misy ranomamy hitoeran'ny biby maro ao anatiny ao anisan'ny izany ny ramanavy sy ny trondro jamba izay ao a Madagasikara ihany no misy azy. Zaraina moa ny toerana rehetra izay tokony zaraina mba ahafantarany ireo tsirairay ny zavatra sy ny toerana misy ao a Madagasikara. Maro no sady be dehibe moa ny toerana kanto sy mahafinaritra misy ao a Madagasikara fa ezana zaraina amin'ny video rehetra izay alatsakay ato izay azonay zaraina mba ahatonga anao tsy hijaly raha ohatra ka misy toerana tianao hotsodina sy toerana izay tianao anaovana fialan-tsasatra. Tompoko vavy sy tompoko lahajaina tonga tsy miarahaba ho ny namany tezitra ary mandeha tsy mirasadia dia namany sositra koa sanatria tsy tezitra ary tsy sositra izahay nohony zany dia tsy maintsy sametra veloma veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray veloma tompoko lahy veloma tompoko vavy.